taralavan'ny mpianatra eto aminay a satria mpangotrahana aloha ilay rano vao entina ty an-tsekoly hosotroiny. Maro ihany koa ireo manapatapaka fianarana satria voan'ny aretim-pivalanana noho ny tsy fisian'ny rano fisotro madio. Rano aty aminay dia tsy azo tsoina raha tsy ampangotrahana. Noho izany mitondra rano anaty plastika avy any an-tsaha izahay raha te hisotro rano madio. CSPD eto mandrika ny eny dia mbola mampiasa lava-drano izay hatramin'izao. Izy misarona ihany fa tsy voadio dia mahatonga sorotra aretina maromaro, ohatra aretin-kibo, aretim-pivalanana, bilharziozy koa dia misy aty amin'ny fokontany aty. Manoloana ny fitombon'ny mponina, eo ihany koa mifanorenana izay tsy mitsahatra mihazakazaka ka dia mahatonga hatrany amin'ny ray ampahatelon'ny mponina. Eto amin'ny tanànana Tsirabe dia mbola tsy afaka misitraka rano madio ara-pahasalamana ka dia voatery a maka rano fisotro eny amin'ny renirano ka dia misy ny ankizy kely ary moa manaraka ny ray aman-dreny ka dia atahorana ny aina izy ireny satria rehefa fahavaratra ndray dia miakatra ny rano, atahorana sao lasa ny rano. Zay le hatrany an-trano amin'iray sasany io zao a dia hitanay hoe tena mahazo tombo be izay manana ny tirany ity satria izay tonga dia eto ny maka sady re izy to dia azotroana avy an-trano satria efa voadio ilay rano. Itsapanay izany hoe tena ilainay ilay rano a, ilain'ny mpianatra ihany koa na ny ray aman-dreny ary tena nisy niteny hoe tena tsara fisian'ny ity rano fisotro madio ity satria maka an'ilay izy amin'ny tavoahangy dia mitondra azy mody any an-tranony ary. Izay mpiteraka dia tsy mila mividy rano any ivelany intsony fa azo antoka ny rano tany hôpitaly afaka ampiasainay. Ny zany moa izany dia misaotra ny emeureta rabini sy ny mpiara-nombonatoka rehetra nanolotra ny fitaovana io fa tena nahafa-pahasairana anay tanteraka izany ilay fitaovana nahazahoana an'ilay rano madio tsara ho filtre. Misy ny fiaraha-miasa amin'ny Zayed Sustainability Price and its 20x2020 initiative izay tolorana fisaorana manokana izay nanolotra filtre fanadiovana rano a fa tena manavitra andreo olona marefo indrindraindrindra ny zaza majinika sy ny vehivavy.